Salama daholo tsika ato Izay mpanaraka anah ato. Vetivety fotsiny aho manao live. Mitsoriaka kely fa tena misy zavatra tena tsy maintsy vidiana satria raha tsika izay nanara-baovao dia mihazakazaka be ny toe-draharaha zany. Lavon'ny zareo, lavon'ny lavon'ny be kintana ny le mpitarika faratapony amin'ilay firenena voatafika. Dikan'izany na hilamina io na zay vao tena hoe manao ny hery farany ry zareo. Dia tsy maintsy miomana ny amin'izay zavatra izay zany aloha zany, zay aloha ny resahako hoe plan for the worst but hope for the best. Raha sanatria ilay worst no mitranga dia manao bilan kely aho fa ohatran'ny tsy ampy any ny ny entana hiatrehana hiatrehana an'izay ao an-trano. Dia tsy maintsy mivoaka aho. Mahagaga fa lasa za-dratsy ny sofina. Tamin'ny alina efa hatramin'ny taoriana sasak'alina mbola mirefodrefotra ihany ny balafomanga tao ivelany tao fa lasa zatra ny sofina dia nahita tory dia tena natory be tokoa. Isaorana an'Andriamanitra izany. Isaorana anareo koa izay nivavaka sy mandefa fankaherezana maro maro dia maro. Ankoatran'ilay zavatra madinidinika ilaina andavanandro mety hoe koa mety tsy ho ampy an, dia tsy maintsy mandeha maka solika koa satria raha misy ny fialana maika zany an, tsy fantatra hoe ho ampy ve ny solika nataoko ao anatin'ny fiara ao. Zay le zay zavatra mitranga aty. Zany mpanjifa voalohany hiditra tato amin'ity ivon-toerana fiantsenana ity satria samy mihidy any an-trano daholo ny olona na za tsy na za tokony hidy ao an-trano fa zany hoe tena tsy maintsy fa sao sanatria tsy tafavoaka intsony. Maraina teo tamin'ny 7 maraina katroka no niverina nitefotefoka indray ny balafomanga ary mafy dia mafy mihitsy izy ilay tamin'ny maraina. Dia mba nijanona kely izy an, io za mihazakazaka mandeha miantsena io aloha. Mampahery ny namana rehetra izay sady mifandray aminay any any Dubaï satria zareo tena hitako hoe betsaka ny fahasimbana zany tany amin zareo. Indrindra indrindra moa zany ny eo amin'ny seranana ohatran'ny nisy voa ihany ny tao amin'ny tao amin'ny terminal 3 any Dubaï. Ny taty Qatar raha ny vaovao ofisialy aloha no raisina dia misy raha ihany no toa voalazan'ny zareo hoe tena nianjera zany e, hoe tsy vo- tsy voasakan'le le ino ty izy teo ny tsy voasakana fa mitohy dia mitohy le izy tamin'ny alina tontolo araka lazaiko teo dia nijanona kely izy ngamba tsy haiko na hoe nijanona na hoe za nefa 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 zatra ny sofina efa donto ny sofina dia tsy maheno an'le izy intsony fa nahita tory ihany aloha dia mifoha maraina ohatran'ny hoe nilamindamina tsy naninona dia avy eo nefa ny tamin'ny fito katroka teo miverina nirefodrefotra indray ary tena mafy dia mafy mihoatra ny tamin'ny hatramin'izay ka eo ny eritreretiko hoe manao manao tsipaky mialaina ve zareo dia tena hoe manao farak'izay mafy sa hoe mety hoe satria efa voasambotra le filoha faratampony le firenena zareo dia tsy hanao Nefa raha zao fandehany zao ohatra mety hanao farak'izay mafy ry zareo dia zay mahatonga anah hoe tsy maintsy miomana indray aloha. Ramadan moa zany aty aminay zany zao an dia normal be koa hoe tsy tsy dia misy olona mivoaka zany. Moa ny firenena koa zany nandefa hafatra hoe raha tsy tena raha tsy tena ilaina le mivoaka aleo tsy mivoaka aloha. Efa nangingina kely izy io za mitsiriaka io. Le le fiantsenana, le centre commercial nandehanako io tena tena akaiky kely anah. Raha jerenareo amin'ny fiara io dia ohatran'ny hoe mihodinkodina aho satria ny miverina somary ohatran'ny hoe mihodina kely fa ny mandroso tena akaiky kely, tsisy dimy minitra miala avy ao an-trano akory. Zay le zay le aty. Mampalahelo be mahita ny le fahasimbana any Dubaï indrindra indrindra. Ary misaotra an'Andriamanitra foana aloha fa ny aty hoa ohatran mitifitra mitifitra fa ohatran'ny tena mahomby be zany le le ino ty izy teo le le fiarovana e le fiarovana indrindra moa zany le bekintana le manampy anay zany ma ny any Dubaï koa mazava ho azy arovan'ny bekintana. Fa ny an'zareo no tena ohatran'ny maro be zany le missile nandeha. Raha ny fahitako anazy tamin'ny maraina teo ohatran'ny hoe 142 ohatrohatran'izay zany no tokony tany no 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 nalefan'ny tany Dubaï. Ny aty a Doha firy amby 60 moa izy teo tsy tadidiko. Dia hoe zay zany ny resaka ofisialy hoe ray ny tena ray zany no nitotona fa tsy tsy dia tsy dia nisy fahasimbana firy aloha izany ankoatra ny efa hitantsika eny amin'ny tambazotra ireny ihany raha ohatra ka hoe manaraka tambazotra isika. Dia izay angamba, tsy diso tsy dia misy vaovao firy ankoatran'izay fa mamerina ny fisaorana anareo rehetra rehetra hatreto aloha fitaitainana izany ny betsaka. Fitaintainana ny betsaka fa tsy dia tena hoe tsy dia tena hoe mbola misy zavatra hoe sanatrian'izany hoe akaiky ny fianjeran'le fianjeran'le balafomanga akory na hoe na hoe mila mandray fanapahan-kevitra hoe andeha hitsoaka satria le hitsoaka koa tsy hita hoe aiza fa ny en sécurité indrindra dia tsisy afa-tsy ny ao an-trano ihany. Zay, za mandeha mivoaka ity araka ny efa lazaiko anareo teo tsy mbola tsy nahatratra hatramin'ny voalohany aho hoe raha sanatria tena hitombo le hihamafy le Hihamafy le le ady an, mety tsy haharaka ihany le vatsy tao an-trano dia tsy maintsy mitsoriaka kely ahako. Fa zay nge za dia efa tonga ao an-trano e, ity ny trano ity eto amin'ny ankaviako eto ny trano fa tsy maintsy mbola manao rond point ery aloha ery fotsiny aho no mahatonga an'izy ohatran'ny hoe lavitra. Zay ngamba e, tsisy ininona dia azo lazaina firy. Dia misaotra ny firariantsoa be. Ny aty moa zany sao dia gaga nareo hoe fa nga nareo tsy miangona alahady ny andro. Sarotra aloha mandainga fa tsy tsy dia mpandeha am-piangonana zay aty fa satria ny lahady aty no manomboka ny herinandro. Ny tany amin'ny Emirats Arabes Mitambatra taloha ohatr'izany ihany, zoma sy sabotsy ny ny week-end. Fa zareo moa efa niova efa niova amin'ny amin'ny ohatran'ny ambin'izao tontolo izao hoe manomboka alatsinainy ny herinandro dia efa natao sabotsy lahady koa ny an-drareo fa ny aty aminay mbola zoma sy sabotsy ny week-end izany hoe lahady izany manomboka ny herinandro dia nefany araka ny toromariky ny fanjakana izany tsisy mivoaka aloha androany ny asa atao atao any miasa any an-trano daholo izay afaka miasa any an-trano, fianarana koa any an-trano dia izay mahatonga an'ilay hoe mangingina be ohatran'izao ny arabe a, dia mifanindry amin'izay koa moa hoe ramadan ny andro a, dia tsisy olona tsisy olona mifamezivezy. Raha jerentsika aloha ny lanitra izao mba tsisy le diana setrosetroka fa tam tamin'ny alina iny tena io lanitra io tena hoe tena hoe feno e, dia midoboka dia midoboka dia Dia za-dratsy dia lasa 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 inona izy teo? Lasa maheno lasa andraso aloha fa inona ny anontanian'ilay zalahy ty anahy. Hi. Hello, good morning, sir. Hi, morning. How are you doing, sir? I'm good. How are you? Yeah, fire alarm inspection, sir. What is this? Fire alarm inspection, sir. Sure, sir. Fire alarm inspection. 1, 3. Alarm inspection. Yeah, yeah, 139. Anytime. So When is it? permission? Is today or? No, that's 17. Oh, it's okay. Yeah, I need to sign or? Yes, yes. So you need to confirm. Yeah. Okay, all right. You can. You know, there's always Here, someone you at put home. no. So here, sign or no, no, timing? Just put no. No? Because yeah, put no. Because they're saying, are you giving permission to use the master key? Ah, okay. So no means they You're need not to at have someone at then home, huh? Yes, you put yes. Yeah. Put yes in here. The time is okay? The time is fine, anytime. Do I need to sign or it's okay? No, yeah, if you want. All right, it's fine. Thank you very All right, much, sir. thank you. Gaga koa fa very fa hiteny le olona hoe manaovy ianao sonia fa manaiky fa nandeha mivoaka. Mbola loza noho ny tamin'ny andron'ny Covid koa ity raharaha ity a. Eh, izy aho hoe. Dia izay ilay izy e, efa tonga aty aho fa tapahako amin'izay aty aho, aza mitebiteby aho, aza miahy aho, indrindra indrindra ny fianakaviana izany sy ny namana akaiky a. Le fahanginana indraindray tsy midika hoe misy zavatra mitranga akory aty fa mba mba miatrika ny fiainana isan'andro koa. Dia misaotra betsaka. Aty à Dubaï izao manao interception missile hatreto. Tena hitako mihitsy satria manaraka manaraka akaiky aho amin'ny na na amin'ny vaovao mivantana izany aho na na miresaka amin'ilay namana be dia be ao Dubaï ao izay mitaitaina mitebiteby be ny any. Ny aty aloha izany araka ny teneniko teo nijanona mafy be izy ilay tamin'ny maraina nanomboka tamin'ny 7 teo fa tsy dia naharitra ela fa tamin'ny 7 ka hatramin'ny 7 sasany angamba dia nijanona indray. Zany nefa tsy midika hoe vita le izy fa mino aho fa mbola hiverina io ary mety mbola hihamafy indray fa de samy ho tahin'Andriamanitra daholo tsika rehetra rehetra. Misaotra anareo manaraka anah a, Harry Rakotomanga ihany ty.